Rallye International de Madagascar, na fantatra amin'ny fanafozan-teny hoe rim mandia ny fahavalo amin'ny telopolo izay tokony atao rovina moa afaran'ny ty herinandro ity raha sitrapon'Andriamanitra. Rim moa zany Rallye International de Madagascar 38e édition. Ny anarana moa zany de rim efa nanomboka rim rafiniandro le izy efa nanomboka elabe ny fahatsiarovana tena nanamarika koa de tamin'ny 72 tokony andray départ teo amin'ny placeny 13 mai de iverina teo amin'ny placeny 13 mai de tsy tanteraka le izy ohatra satria misy ny 13 mai 72 de nitoizina ihany izy taty aoriana. Mpikarakara moa zany de ny fédération ny sport automobile izy ity any de ho taterahana manomboka amin'ny azoma zao etsy mahamasina raha miankina amin'ny toetra raha fiovaran'ny toetra raha mpahasalamana eto tanindrazana. Zany hoe raha mahazo alalana de eo raha mahazo alalana de eo fa mbola miasa mafy ny fédération amin'izao fotoana izao miandry ny sonian'ny manam-pahefana rehetra ahafahana manatontosan'le izy a na efa na izany na tsy zany a de miezaka ihany koa ny fédération satria ny ao anatin'ny championnat de madagascar izy ity tamin'ny oktobra raha moa efa voaterina kisaka mois de décembre noho izay toetra raha ara-pahasalamana zay a fara sanatria tsy azo ny mahamasina de any ambodratrimo indray ny fotoanatsika fa ny lalana tsy miova lalana rehetratrimo anosialaanosialaambodratrimo ny lalana tsy miova ny andravirandalana zany 491 km ny totaliny a ohatranyhoe ohatranyhoe makany full point eo zany e fa zany hoe ny épreuve spéciale moa zany mamerina kely agnama no hoan'ny olona tsy maharaka ny rallye zany a ny rallye tsy hoe mandeha mirimorimo eny amin'ny eny anarabeeriny olo rehetra eny fa misy toerana lalana ny voatokana de idina mahintsy io adiny ray mialoha de tsisy tôbilina mifanena amin'ny mpanao rallye eo de ao izy mampiseon'ny talentany sy ny fahaizanymisy omby mifanena omby alika zany de rahamahely izy de tsy misy atao hoe voiture ouvreuse a sy un faux sécu de reo olo reo tena miteny mihitsy am'izay tanàna hoe ampidiro am'izay ny alika ny gana ny kisoa ny vorona fa andalony rallye satria indraindray a misy tanàna kely any any ampanivohatra any lalovana ny lalana andalovana moa zany a ny programma ataotsika hoe eo mamasina tsika zany a de mamasina misy épreuve spéciale indroa intelo miodidina ny terrain de foty tsy aza matahotra ny mpanao foterrain de foty ny ao anatiny ao anatiny tsy akatra eny ambony bozaka fa le piste fiazakazahana eo amin'ny piste fiazakazahana ny contrat ny fanarahana tamin'ny commune dia averina amin'nylaonny a rehefa vita ny rally impiry miodina eo intelo miodinamanao course poursuite any ndray riepita de ndray tiapita de miara-miainga ka tsara kosa zany tsara mihitsy zany de mahazo atrehana vely eo mamasina misy le andehananao mamasina mba hahafahan'ny vahoaka ny daholo be tamin'ny heritaona tsika teo amin'ny goudron de nisy an'le cartine ndreny de amin'ity ndray zany mba hosoloana ndray de miditra ao anatiny ndray indroa ny zoma de ny sabotsy maraina mandeha menandrefana any atsapanana any atsatsapanana ny andrefana atsatsapanana fa any amin'ny rn 4 mandeha any andopo kely any akaiky ny mahitsy de mivoaka any atsahatanteraka lalana amirefy a 10 km de amboy be a eo alakamisy ambodratrimo a de mivoaka ty ambodimaka ty amin'ny bout de piste de miditra ao amboninay a de mivoaka any ambody fasina atya ambatolampy tsy mahafotsy de ireo ny lalana atao le retour a batolampy tsy mahafotsy le tsy le voaka le atya larbiny lalana vokany ao larbiny lalana de mandalo anatany mena fa raha ohatra ka tsy raikitra mahamasina zay mbola fanirin'ny mpamily ny mpanamory rehetrarehetra mba misy le mahamasina satria be da be ny olona mba tia hitan'ny rallye fa zany lalana teneko anao zany de fa hoe ho an'ny mahitsy zany toetrany hoe any lavitra be a de mba manatona vahoaka indray ny rallye fa io moa zany miakina amin'ny signature rehefa avy eo fa le eo mahamasina io zany amfiriny manomboka nle ny fanirina zany ny miodikodiny mahamasina raha raikitra de zoma manomboka amin'ny ray ora atoandro vita ny fandarana zany de makanjaka manasanareo to fa amzoma zao fa course poursuite le izy raha tsy diso eo amin'ny telopolo eo ny mpandray anjara izy telopolo zany milahatra eo de mifanenjika eo mandeha tsiroroa
Zany hoe dimana dimy ambin'ny folo zany ny angeo course dimy ambin'ny folo. Zany hoe miodina eo izy aloha de tsy mijanona tsoa fa tonga de mivoaka avy eo de lasa voaka de maka parika eo amin'ny gradin eo amin'ny tribune eo. Zany hoe mpijery rehetrarehetra zany mahazo mameno ny gradin de eo amin'ny tribune eo ny parika de réparation de iverina manao deuxième tour ndray ny any amin'ny amin'ny telo arivo. Ay misy deuxième tour, misy deuxième tour ny soma. Azoko tsara manao trois tours izy aloha de mivoaka manaboatra akaina aloha manaboatra tôbile de miverina indray manao ny tour farany efa tsy hoe tonga de mandeha manao trois tours de tonga de lasa mankany mivoaka mankany mahitsy efa izy zay le izy e de mahazo manao selfie am'le pilotsy masoka tonga afa daholo sady misy vehivavy ve no pilote ny miadiny lohany eo zao de presque mixte de misy vehivavy de misy mpianaka de misy mpivady de fa ny any zavatra mahavariana anah landy any reo mpanao raha ly vehivavy reo a rehefa tonga any amin'ny arrivé izy mbola makia ohatra anao zao ihany mbola misy makia jetsy be ny anay tena ohatra ny hoe tsy avy nanao raha ly a andreo mavilanitra jetsy ny anay reo fa rehefa ndray couple de manao makiazy daholo aka le taranja ange anao reo vanao anaty le sady vehivavy ange tsara foana e tak zay koa zany tsy nyresako manao hoana ny fivoriana mialohany efa fiangana misy mbola misy ve ny réunion d'information fizarana numéro fizarana numéro a ho atao amin'ny lakamisy sy ny information farany fa mety eny amin'ny tambatsotra serasera eny mety ho fantatra raha alina na rahapitsy hoe plan a mamasina sa plan b any ambotratrimy ny fanirin rehetrarehetra de mba mitafatafa eto mamasina tsika rehetra ny participation étrangère fandraisana anjara avy any ivelany mety misy fanantenana ihany vesa noho ny toejavatra misy aloha amzao fotoana zao toejavatra misy aloha de ohatra nytsika mianakavy ihany mety fa misy vazahazanatany ianao ka misy vazahazanatany ianao araka tenenao atao hoe tafiditra ao anatin'ny fiadina tompondaka madagasikara izy io misy ino moa fiantsonany hoe coefficient te malagasy misy coefficient ve ny misy coefficient de manao hoe coefficient anio momba ny championnat de madagasikara zany a raha sy hoan'izay manaraka de tena mbola misy équipage dimina enina mety ho champion de madagasikara ami'ity taony ity miady de tena mbola ady be mihitsy lady be raha liro farany reo satria ny voalohany farany rimina sy azatanàha ny voalohany sy faharoa am'izao horetenenantsika zao de un point ny manasaraka anazy or amin'ny taranjan'ny sport automobile ao anatin'ny zavatra ohatra zao a ny premier 25 point a deuxième 18 a de troisième 15 misy an'le coefficient zany io de nefa n'le olona telo voalohany 10 point ny manasaraka azy zany hoe tsy vitan'le 25 point zany de le aorina rehetrarehetra mbola eo amin'ny 40 point 50 point eo zany hoe raha misy voalohany avatiarina ka mahazo an'le 25 coefficient 2 de mahazo 50 de ny bonus rehetrarehetra de mety izy indray ny lasa ny aloha taiza hoe iza zao ny hoe fa dingany efa tratra lavitra raha hoe mahazo ny championnat de madagasikara de taiza zany nareo nresaka international nisy olo tenantsika nandeha tany afrika arabaina manokany eto ry joda ry fredi fa nisy olo tenantsika nandeha tany fredi sashina de joda srila za zao nisy olo tenantsika fa nandeha lavitra ihany tsika ka fa ty moa zany taranja mila mpanohana zay ny tena marina mila taranja rehetra mila mpanohana fa ty indrindrindrindra fa tena mafy be amma mpikambana ny fédérationa ny alaindray no ametrahako fanontaniana hoe manahoana ny relève amin'izao fotoana zao tamin'ny fotoanandro ny samy nalaza daholo zany tadidy cormoris be alcazar ary nano zany anarana tena nisany nanamarika ny taranja fiarako dimy mihitsy teto amintsika de mbola alcazar aloha zao ohatra nefa misy mandimby azy any zanany vavyny alcazar ia koa ny zavy keliny de misy ohatra ny fianakaviana louvelle zao ny etindohako de ny fianakaviana ndrenjavy ko misy andry mathieu misy andry dinga io moa zany tena tsy maintsy hoe fianakaviana ihany de héréditaire o izy izy tsy hoe héréditaire agnaman'le izy fa ohatra hoe olona avy ty ivela mihitsy ny hoe zay zao avy ty ivela fa tsy fianakaviana izy an'iza na taranaka izy an'iza fa le izy resaka passion de ohatrany anay zao ny ankizinay ohatrantsy de any anatin'ny ralir ohatra fa sport hafa ny tiny fa ty fanatanjahantena fa le izy zany ny relève misy pedabe ao
fa ndreo lehibe kehitriny a somary hoe zanaka na zafikely ny olona efa tao anatiny manao mandimby an'le izy fa betabe ny ankizy misonotra betabe kory zareo ny andray anjara amin'ity rali international ity ny tena tsara indrindra moa zany de any amin'ny kartina manomboka ny ataontsika hoe pilote kalaza rehetrehetran'izao tontolo zao de nanomboka kartina Ayrton Senna ohatra zany zao tongalewis hamilton nanao kartina daholy raha ny atao amintsika indray zao ny kartina de misy an'ny tony zanako mamikely ny kartina tafiditra anatin'ny fiadinany tompilaka madagasikara teloko samy mitokana aoka tena ao anatin'ny sport automobile ny kartina ary tsesatsesatsiaritra fotsiny ny familinina moto tsy milao anatin'ilay efa manana taloha izy tao fa zao izy efa manana ny anazy manokana mihitsy ny fédération ny moto de anisan'ny mihetsiketsika ihany koa miaraka amin'ny namana maître zavatra kotoasiny izy ny filohan'ny eo motory zareo koa de tena mihetsiketsika satria miezaka mampitombo ny isan'ny manche na championnat isataona isataona sy miezaka mitondra azy any amin'ny faritra raha miteniny rali zao tsika de nandeha tany amorony tany aoto matsiatra avy nanao morony mania avy nanao boeny majanga de zao ndray ndroenina ndray zao a amin'ny herinandro dia lasa any atao masina izahna mba hoentina any amin'ny faritra zany izy fa tsy hoe avangongo eto taninari fotsiny sady hoanay mpanamory sy mpifaniana zany mba miova toerana hafa miova zavatra hafa amin'ity rali international ity zao de misy pista ray vaovao mbola tsy natao mihitsy tsisy nafantatra mihitsy de hita ao le piste de ina ny ana any ohatrina hoe ny karazana kritika sivana itsika rainareo hoe ty le piste hoe ratsy vela izy a inona sa ohatrany eo amin'ny pista zany tena ny ezaka ny fédération tamin'ity rimiity zany a nitady lalana tsara sy lalana vaovao le piste eto amintsika zany a reny izy ny lalana any ambanivohatra lalatsarety famohana vokatra indrindraindrindra io zany mba misy hoe aport kely hoentin'ny sport automobile de manamboatra lalana pasohany indray mandeha alohan'ny rali de mba faliny olo a vita ndrainy taditiko fa tamin'ny rali international tamin'ny heritaona zay lalana tena le izy lalana tanàna tsy mifanalavitra zay mbola ampiasaina amin'ity taony ity fa nitondrana angena namasahana indray le lalana fa nisy tanàna anankiroa mifampitsintsy fa tsy nisy lalana ny fanaovana tsy fa tapaka le lalana moto sisany nandeha teo na sarety de tamin'ny heritaona ny vakiny indray mandeha le lalana de amin'ity izy namafisina dio iverena misy lalana iverenana izy amin'ity a le ao amin'le hoe ambody manga amboibe any ambadiky alaka misy ambodratrimo any le lalana ovina moa zany zao reconnaissance officiell reconnaissance nanomboka tamin'ny sabotsy a de tamin'ny lahady de ho an'zeo rehetsy afaka de mbola afaka manoy a ny larobia na ny talata tsika moa fa manomboka manaraka ny fenitreraisam-pirenena taloha ny reconnaissance fantatra hoe iny le lalana de makao ianao de mahazo mitokotinao amin'izao zany tsika misafidy andro a de deux passage ihany miditry indro anatin'le lalana ihany any an-dafy a mandeha anao ny maraina miaraka amin'ny tôbila rali de miditra amin'le lalana de makanoty a de raliany arifa fantaniako farany tsy hoe fantaniana fa fanentanana azafady indrindrandrindra eo amin'ny resaka fiarovatena sy ny sécurité moa zany ny lazako azy hoan'ny pijera so de mba misy afatra afaka apetraka ao amin'ny mahampikarakara n'ilay rimmanao afatra mihitsy ty ary afa mihavirimberina matetika voalohany indrindra ny panao ralia tsy mitrifatrifana mandeha eny anarabe de aza ianarana zany rehefa route ouverte moa zany fa manjary manimba zaza mety miampitana ohatra zany ny tôbila rali koa de voaro manokana ny mpanao rali a de manana akanjo tsy rehatra manao kasika de mifatotra tsara ny ceinture ny azy tsy mono point na trois point fa cinq point zay atasiny donc mifatotra tsara miaraka amin'iny tôbily iny izy a raha sanatra iny misy tonao a de miara mivadibadika amin'ny tômôbily izy fa tsy voka ho azy izy fa tsy maninina fanentanana am'izay ho an'ny mpijery a mipetraha amin'ny toerana avo raha zao atao mangala toerana avo mitondra seza avo be zany a misy tongotongona foany reny any anaty rali any de misy toerana avoavo amin'izay raha mivoaka le tômôbila de midona mitalio izy fa tsy tonga any aminao tadidio a fa isaky ny roa minitra ny départ fa rehefa mifanenjika ao anatiny eo mety ray minitra ny elanelana de tonga orina ny tômôbila manaraka
de tazomy ny ankizy de asio foana toerana ahafahanao miala iasapatoara moa zany raha sanatria misy tôbilina manitsy eny aminao ka tsy afaka ivily tsony a de anao mbola afaka miala fa tsy hoe talo ianao de irindrina be orina de ianao sy nyrindrina sy ny tôbilina sisa nyfampijery zay angamba ny afatra de nyakizy a ny ankizy tazomina rehefa tena mandeha ny ralia ny zavatra mahafinaritra de mifoka rivotra madio satria any ambanivohitra ianao a de matetika ny ankizy tsy matetika tena fanao ny mpijery ralia mitondra fianakaviana miaraka samy mpinamana de mitondra barbecue de mahandro sakafo misy ary ny ankizy a rehefa makany ambanivohitra de miteny amin'ny olona any ambanivohitra hoe mba anao vary zay de vidina le vary de misakafo any ambanivohitra mahafinaritra ny ralia fa mikajy ny tontolo iainana koa fa tsy hoe manimba tontolo iainana fotsiny fa na ny tiandreny vohitra de maka rivotra madio any